ny setry ny baolina kitra niondrika tamin'isa iray no telo nanolonan'ny Soudan ny bareny Madagasikara omaly alahady teny amin'ny kianja ny votovorony hoe tsika ihany koa tao anatin'ny fandarana kianja ny fanapa-kevitry ny FIFA nandrava ny fédération malagasy ny baolina kitra ary nanolo izany ho comité de normalisation ny fantatra dia amin'ny farany herinandro izao no ho avy eto Madagasikara ny solotena ny FIFA sy ny CAF ametraka sy hanangana an'izany comité de normalisation izany any amin'ny herinandro ambony anoany dia efa fantatra ireo mpikambana eo anivony izany comité de normalisation izany hoe tsika ato anatin'ny fandarana ihany koa misehatra ny taranja basketball ny ambitool misolotena ny Madagasikara anatin'ny fedina ny tompondaka ny Afrika ho an'ireo ekipa tompondaka sokajy vehivavy farisena rolo no efa hita ny solotena malagasy any anatin'izany fifananana izany hanambahiny ihany koa ny fandarana kianja rehefa avy eo ny any amin'ny taranja tsipika nety be ny jijio ihany koa ny sehatry ny baolina kitra iresahana misimisy kokoa an'ilay fanapa-kevitry ny FIFA izay rehetra izay no hanamarika ity fandarana ity anaterako ny mba pireretsoa tsika manaraka ny fandarana kianja eto amin'ny télévision malagasy anymboatsika ny fandarana raha dia sehatry ny baolina kitra taty amin'ny andro fahadimy ny fifantsanan'ny CAN izay vao nahita faharesena ny bareny Madagasikara raha fandresena telo atsala iray mizava-bita teo aloha fandresena tamisa telo noray ny Soudan ny andro voalohany andro faharoa sarakady sahala roa no roa tamin'ny Sénégal tetsy amin'ny kianja be ny Mahamasina afaka nandresy ny Guinée équatoriale ihany koa sika nanafika tany aminy ary lalao miverina nahazoana ny tapakila iazon'ny CAN dia teny amin'ny kianja ny votovorona no nahazoana an'izay tapakila ho an'ny bareny Madagasikara izay omaly iray ny Madagasikara telo kosa ho an'ny Soudan izany hoe valinady ny Soudan tamin'isa telo noray vitatsika tany aminy ny vitany zareo Soudanais omaly teny amin'ny kianja ny votovorona aleo olo jeretsika ato anatin'ny fampitinana ny zavanisy teny amin'izany kianja ny votovorona zany efa narahantsika teto amin'ny télévision malagasy any alina ny lalao rehetra fa misy ihany koa tsy mbola nahita aleo ho fantaritsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ireo ekipa telo amby folo efa tafiakatra any anatin'ny CAN 7-20 hatreto aloha mbola i Cameroun no fantatra fa hampiatrano zany CAN amin'ny taona 7-20 izany ndahoary ny lalao ara-piralahiana ny onan'ny bareny Madagasikara sy Kosovo anomanantena amin'ny CAN no sady fitsapana ny mpilalao malagasy mila ravinahitra tany ivelany ny 7 mars 20 tany France no faharesena farany azo ny ekipa Nicolas Dupuis dia ity teto votovorona ity indray nanoloana ny Soudan lalao izay tsy misy akony na fiatraikany itsony amin'ny efa fahazahoana ny tapakila iazon'ny Cameroun amin'ny taona 7-20 saingy ahafahan'ny mpanazatra sy ny mpilalao manarina izay tsy mety ka nahatonga ity faharesena ity indrindra ny fiarovatena izay somary goragora ihany ka nahafahan'ny Soudan napiditra baolina telo tao anatin'ny masina rato ny ambenany dabo 2 minitra monja ny fidirana voalohany dia efa tafiditry Idriss Tia ny baolina ho an'zareo Soudanais aingana loatra ka nahafahan'ny vahiny nahazo hery anohitra ny tomponjaridaina ary amin'ny sisiny akavanany kianja ary anaty délibération maty ny zareo Soudanais niezaka nanafika ary bolida sy rinjiva taorian'io fa tsy nahavadika isa an'ireo fanafiana efatra tao anatin'ny fizaram-potoana voalohany ny mpiantsatoka azo zany daka be ny bolida izany nijanona tamin'io isa iray no ohatra io no nentina ny ala sasatra fizaram-potoana faharoa nitohinan'indra ny bare saingy tsy nisy vokany ataka stérile ny filaza azy mbola ny Soudanais indray no afaka nampidi baolina faharoa tamin'ny alalany Mohamed Ahmed teo amin'ny minitra faha-90 maty ny Soudan indray izany baolina izany taty amin'ny 70 minitra niditry Carolus ny solo anjiva 70 minitra nodivety ny ranona tsakainy maty ny Carolus ny baolina tokana ho an'ny Madagasikara ary dia niangalia Carolus minitra fa-7-20 nefa mbola afaka napidi baolina fahatelo indray ny Soudanais tamin'ny alalany Mozamil Mohamed nefara tamin'io isa io ny lalao vita ny valinady ny Soudanais nanoloana ny Baria izay afaka nandresy azy ireo telo noray ihany koa tany aminy tamin'ny andro voalohany fifantsanana andro ray sisa dia ho tapitra ny fifantsanany CAN 7-20
anafika ny Sénégal ny bareny Madagasikara ny volana marsa 2024 avy izao na mandresy ny Sénégal azy isika amin'io dia hijanona ho larana faharoa hatrany ao anatin'ny vondrona A satria ny filarana ankapobeny amin'izao dia mbola mitazona ny larana voalohany Madagascar, fahatelo i Guinée Équatoriale, raha faefatra i Soudan, zay samy manana isa telo. Taoriny ity andro fahadimy ity dia tafiakatra 13 ireo firenena efa tafiakatra amin'ny CAN 2024. Ankoatran'ny Madagascar sy Sénégal ao amin'ny vondrona A, dia efa tafiakatra ihany koa i Maroc sy Cameroun ao amin'ny vondrona B, Mali ao amin'ny vondrona C, Algérie ao amin'ny vondrona D, Nigeria vondrona E, Guinée sy Côte d'Ivoire ao amin'ny vondrona A, Mauritanie kosa ny ao amin'ny vondrona I, Tunisie sy Egypte ny tao amin'ny vondrona J, ary Ouganda ao amin'ny vondrona L. Firenena 12 zany sisa no andrasana, ary any amin'ny andro fahenina farany no ahalalana izay. Ny vondrona G sy ny K ary F no mbola tsy misy tafiakatra mihitsy satria mitovitovy ny isan'ireo tarika efatra isak'ireo vondrona ireo. Ny ambony kosa dia firenena roa no miady ny tapakila iray ho any amin'ny CAN. Ny iray amin'ny Benin manana isa 5 sy Togo na i Gambie no miady izany ao amin'ny vondrona D. Burundi sy Gabon no iady ny tapakila iray ao amin'ny vondrona C. Afrika Atsimo sy Libye no ifampitady ifanazava aka ny tapakila iray amin'ny vondrona E. Angola sy Burkina Faso ao amin'ny vondrona I, ary Lesotho sy Tanzanie kosa no ifanazava amin'izay tapakila iray izay ao amin'ny vondrona L. Tsara ny manamarika fa ity CAN ho tanterahana any Cameroun amin'ny taona 2024 ity no CAN 4 ny firenena mandray anjara, ary tsy ny volana janoary itsony no anatanterahana azy fa ny 13 jona taona 2024 no anomboka, tsy hifarana kosa raha tsy amin'ny 15 jolay amin'ny taona 2022 ihany. Izay ny famtinana ilay fionana teny amin'ny kianjan'ny votovorona omaly faharesena voalohany azony bareny Madagasikara zany ny tao anatin'ny fifantsannan'ny CAN 2022 tamin'ny ankapobeny dia ny nanindry ary nanana ny possession de balle ambony ny bareny Madagasikara saingy tany amin'ny famonombola no hita ho lesoka satria raha ny fizara-potoana voalohany monja no jerena dia hatrany amin'ny efatra tany ny baolina tokony ho fatindry bolida serinjiva tao anatin'izay fionana izay tsy nisy mivadika ho isa nefa renrehetra ireny fa zareo Soudanais no afaka napiditra baolina ary izay isa telo no ray izay no ny farana ny lalao amin'izao fotoana izao zany dia voalohany vonjomaika ihany hatreto aloha ny ekipa ny Sénégal izay afaka nalava ihany koa any Guinée Équatoriale tany amin'ny tanin'ny Guinée tamin'ny sabotsy lasa teo tamin'ny isa iray no ohatra na dia efa mivoaka sepitra ihany koa ary ny ekipa ny Sénégal izay vao afaka nandavona zany Guinée Équatoriale izany raha tsy namono tena ary ny vodilarana ho an'ny Équato-Guinéenne dia tsy nahazo an'io isa telo io ny Sénégal. Fionana farany ho atreny Madagasikara amin'ity fifantsana ny CAN ity dia ny amin'ny volana marsa taona 2024 Sénégal manafika isika zany fa le fionana tanterahana omaly iny no lalao farany tanterahana teto Madagasikara ao anatin'izay qualification ny CAN 2022 zay manana isa 10 i Madagasikara sa manana isa telo kosa i Guinée Équatoriale sy Soudan filarana vonjomaika ao anatin'izany vondrona A na ny groupe A misy any Madagasikara, Sénégal, Guinée Équatoriale ary Soudan. Tsy nanapo ny fandresena ny mpanazatra Soudanais raha tafaresaka tamin'ny mpanao gazety ny télévision malagasy ny capitaine d'équipe ho an'ny bareny Madagasikara kosa dia nitondra ny fifonana ho an'ny bareny Madagasikara ho an'ny voaka malagasy satria tsy napozin'izy ireo ihany koa ny horesy tetsy amin'ny kianjan'ny votovorona leo raha tsika ny resadresaka mifanaovana tamin'ny mpanazatra Nicolas Dupuis sy ny capitaine Faneva Ima ary ny mpanazatra ho an'ny zareo Soudanais ary raha tsika ao anatin'izany ihany koa resaka fanaovana tamin'ny Carolus napiditra ny baolina tokana omaly teny amin'ny kianjan'ny votovorona. Tanteraka ny valinadinay isaorako manokana ireo mpilalao rehetra tsy napozinay loatra ny anjesiny malagasy eto amin'ny taniny sainginy aloha mivoka-dalao nafapo iny lalao iny na dia tsy ampiovan'io ninona itsony amin'ny toy ny fifantsanana azy izany dia efa zava-dehibe
ny mahazo isa telo any an-tanin'olona. Io no nambarany mpanazatra ny Soudan atao aoriana lalao tetsy votovorona nanoloanan'ireo mpanao gazety. Fa ho an'ny Nicolas Dupuis, mpanazatra malagasy kosa dia nilaza fa tsy ampy ny fifantohana ateo amin'ireo mpilalao, hany ka hain'ireo mpilalao soudanais ny nanararotra izany. Jérôme Montbris, d'abord, que les choses soient claires, était fatigué. C'est pour ça que Jérôme n'était pas là. Il était fatigué, il a besoin de s'en poser, les choses étaient claires. Et dans l'état d'esprit, Jérémy a apporté un plus, parce qu'il est humble. Il est humble, il est humain, et il s'est mis à notre niveau à tous. Et il est hyper bien intégré. Alors je remercie tous ceux qui l'ont intégré, et je remercie lui, parce qu'il a su se faire intégrer par sa simplicité et son côté humain. C'est quelqu'un de charmant. Alors au niveau football maintenant, vous avez tous vu comme moi qu'il apportait quelque chose, évidemment. Bon, je crois qu'on va pas regarder les statistiques, on doit avoir 73% de possession aujourd'hui. C'est que quelque part on a été pas mauvais quand même. Football, le résultat seul compte. Fa ho an'ny fanevehima sy Carolus kosa dia samy niray feo izy ireo, fa nisy tokony lesoka ary azo tsakotsakoana tsara iny faharesena iny mba hanarenan'ireo tsy mety rehetra amin'ny lalao manaraka. Très moyenne, donc c'est une bonne gifle, donc il faut revenir sur terre, il faut revenir à la base. Et il faut aussi se poser les bonnes questions parce que dès qu'on ne joue pas ensemble, on est une équipe très moyenne. Après, sur le contexte aussi, je pense sur les éventuelles perturbations qu'on a eues depuis un mois. Après, on ne va pas chercher une excuse. On a pris une gifle. Moi, le premier, je prends ma responsabilité, je l'assume, mais après, il faut rester dans le collectif maintenant. Il ne faut pas accabler l'un ou l'autre, mais c'est un travail collectif, donc il faut se reposer les bonnes questions. Et il reste encore un match avant la CAN. J'espère en voir d'autres encore, mais il faut se poser les bonnes questions. Oui, Miss Fumban Boule, c'était une équipe tuée, une équipe Mouramour, le Soudan. J'ai zany tena tsy tamin'ny andro nay tandroany. Le izy zany soit l'entraîneur zany le izy fa fomba fahitako le lalao zany tena nafinaritra satria zay domine be. Dommage zany dommage ny baolina taraiky baolina matinay. Ny fahitan'ny mpilalao izay fionana teny amin'ny kianjan'ny votovorona izay averina indray fa tsy manovana inona na inona ho amin'ny lalana aleny bareny Madagasikara io faresena omaly io fa isika dia efa isany tafiakatra amin'ny CAN 2024 atao an'ny Cameroun. Hatreto aloha mbola Cameroun na dia eo ary ny efa fandehanan'ny resaka fa mety Maroka indray no ampetrano an'izany CAN amin'ny taona 2024 izany mbola tsy ofisialy nefa izay rehetra izay satria amin'izao fotoana izao raha ny fantatra dia hoe misy solitenan'ny FIFA sy ny CAF efa mandeha mijery any Cameroun mijery ny tsy fahavonona ny Cameroun ampetrano an'izany CAN amin'ny taona 2024 izany ny CAN amin'ny taona 2024 io dia ny volana Jona ny 13 Jona taona 2024 ka hatramin'ny 15 Jolay no anatanterahana izany. Araka netiko teo dia tsy manova ninninina amin'ny bareny Madagasikara ny vokatra omaly eny fa na dia resy ary isika tsy hanova ninninina ho an'ny bareny Madagasikara ihany koa fa afaka hiatrika hatrany ny CAN isika na dia noravan'ny FIFA ary ny Fédération Malagasy ny baolina kitra noho ny fitavozavozana tsy nahavitanana tanteraka ny fifidianana ho filohan'ny Fédération Malagasy no baolina kitra ny fahadiminy volana Novambra teo satria tokoa raha ny sata ao anatin'ny mifehy ny Fédération Malagasy ny baolina kitra rehefa tsy totosa ny fahatelo ny volana Novambra lasa teo dia 27 ora aoriany ny fahatelo ny volana Novambra iny dia efa tokony nitaterahana ny fifidianana filohan'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra ary ny article 32 ao anatin'izany sata mifehy ny Fédération Malagasy ny baolina kitra izany no mifehy zay tsy totosa nefa ny fifidianana ary izay natonga ny FIFA na ny Fédération raisam-pirenena ho an'ny baolina kitra nandrava ny Fédération Malagasy ny baolina kitra hosoloana comité de normalisation izy io ny comité de normalisation
fédération izay hoatsangana tsy hoela satria ny fantatra amin'ny farany terinandro ity lakamisy na zoma ho avy izao dia igadiny eto Madagasikara ny solotena ny FIFA hanangana an'izany comité de normalisation zany ary any amin'ny herinandro ambony ihany dia efa tokony ho fantatra ireo olona hiditra siopikambana ao anatin'ny comité de normalisation izay hitantana ny fifidianana ho fon'ny fédération malagasy ho an'ny baolina kitra no ampandeha amin'ny ankapobeny ihany koa ny raharaha eo anivon'ny fédération ty comité de normalisation ity moa dia amin'ny 12 ny volana May taona 2014 no farany iasany aorian'izay dia efa misy fédération eto amintsika ary fédération malagasy mijoro no hiatrika ny kanina any Cameroun amin'ny taona 2012 ndeo aloha arahantsika ny fanadiadiana ao anatin'ilay taratasy ny latsaka tamin'ny 12 ny volana novambra teo avy any amin'ny FIFA. Nanapa-kevitra ny FIFA fa ametraka komity manokana hitantana ny fédération ny baolina kitra ao amin'ny République Dominicaine sy ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra. Raha ho an'ny Madagasikara manokana antony andefasana azy ireo ny ikarakara ny fifidianana izay ho filohan'ny fédération. Ity komity ity no andray an-tanana ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny fédération ary ikarakara ny fifidianana izay ho filohany. Ny FIFA sy ny CAF no manendry ireo olona andrafitra ny komity ireo ary asa eto amintsika farafa elany hatramin'ny 12 ny volana May 2014. Fa mandra-piandry ny fahatongavan'izy ireo eto Madagasikara dia ny sekretera jeneraly ny fédération no miantoka ny fampandehanan-draharaha toy ny fikarakarana ny lalao amin'ny alahady izao izay iaonany Barea sy Soudan amin'ny fifantsanana hiakatra any amin'ny kanina 2014. Ny secrétaire général no miandraikitra ny fampandehanana les fers courantes match amin'ny lahady misy ary efa nomaninay efa nkarakarainay io na dia na ahoana efa misy ny match amin'ny lahady. Ny lalàna mifehan'ny lalao ireo championnat amin'io dia 10 andro no azo amena ny joueur anankiray. Ny ankoatran'izay tsy dia miankina aminay fa miankina amin'ny isy fanarany ihany fanezanatsany ary efa misy ihany demande d'explication tonga dia aminay avy any amin'ny club sasany avy any hoe maninona sasany efa tonga sasany mbola tsy tonga. Zay zany 10 andro ilay 3 andro aloha dia 2 andro aoriana. Zay zany no anjaranay tonga lakamisy mandray an'izy dia mandeha latsinainy ariva. Zay zany nataonay fa efa vita zany. Efa vita zany. Baolina amin'ny lahady efa vita zany. Araka ity taratasy ny FIFA ity tokony ho vita mialohan'ny 12 ny volana May 2014 ny fifidianana filohan'ny fédération. Izany dia tsy misy akony amin'ireo lalao iraisam-pirenena andraisan'ny Madagasikara anjara toy ny kanina 2014 sy ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ny beach soccer. Tsy misy akony ho an'ny bareny Madagasikara tsara ny alalana izay ity faravany ny fédération malagasy ny baolina kitra ity fa ny nisin'ny akony dia na dia efa nametraka ny daty azy tokony amin'ny 14 ny volana novambra izao ny fédération malagasy ny baolina kitra hoe tokony anaovana ny fifidianana any Mahajanga izy io dia tsy afaka ho tanterahana satria efa ny comité de normalisation no andrasana hitantana an'izany fifidianana ho filohan'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra izay ny akony ny iray fa akony iray faharoa ihany koa ao anatin'ny taratasy nalefan-dramatoa Samora Fatma ho an'ny sekretera jeneraly solotoerana mitazona sy mitantana an'ity fédération malagasy ny baolina kitra ity dia misy an'izao ao any amin'ny faraparany ihany hoe ny famatsiam-bola rehetra tokony ho an'ny fédération malagasy ny baolina kitra dia miantona sy tapaka mandra-pahatonga ny fédération malagasy vaovao ho an'ny sehatry ny baolina kitra malagasy zay rehetra izay ho hitantsika ho ihany ny hotoyny ity fametrahana ny komité manokana isahana sy tantana ny fédération malagasy ny baolina kitra ity na laika antsoina hoe comité de normalisation tsy Madagasikara irery ihany anefa no tratran'izay fa ny république dominicaine ihany koa dia tafiditra ao anatiny ity resaka fandravana ny fédération ity ny anzareo république dominicaine raha moa dia efa misy mihitsy ny filatsahany sazy ho an'ny mpitantana ho an'ny sehatry ny baolina kitra tany antoerana fanety Madagasikara
raha ny fampiresahana tamin'ny tompona ndraikitra de hoe mety tsy ho isy izay sazy ilatsaka izay fa ny fametrahana zay komity manokana hitantana ny fédération izay na ny comité de normalisation no andrasana anambahiny isika rehefa aveo resaka manokana momba ity fanapa-kevitry ny FIFA ity na ny décision ny FIFA fa aleo aloha isika alohan'izay rehetra izay iresaka sehatry ny baolina kitra ihany teny amin'ny faritra Atsimondrano iny ny team Bertin de nikarakara sehatry ny baolina kitra ndray raha antsika miaraka amin'ny namana Firaritsona. Mitohy hatrany hatrany ny tournoi team Bertin eny amin'ny faritra Atsimondrano eo amin'ny squadron-dalao rehetra ary tsy mifidy taona satria fitaizam-batana ny fanatanjahantena. Tournoi Bertin dia misy foana isaky ny commune aty amin'ny district Atsimondrano hatramizay na hatramizao. Izany hoe ty tournoi ity zany zao efa tournoi fanandeha hatramizay fa androany ny famarana anazy. Kena hoe inona moa ny antony anoanan'ny groupe Bertin ny mpanao fanatanjahantena dia mazava be. Mahatsiaro zareo fa tsy misy mpanona tsisy mpiay dia zay mahatonga ny tena koa manona anazy. Raha ohatra ka zoina zany mandava taona ny tournoi Bertin isaky ny commune ty Atsimondrano satria zay fangatahan'ireny organisateur reny no mitondra izany dia izahay mpanantanteraka ao anatin'ny commission ny groupe Bertin no manampy sy manantanteraka an'izy ireny amin'ny endrika hoe fanampiana azy amin'ny fampitaovana sy ny fanomezana ny amboara. Zay no ndraikitsay tompoko. Teo amin'ny kianjanam-bomanala no nanaovana ny lalao famaranana ho an'ny commune Andoranfotsy. Tournoi ty nanomboka tamin'ny volana juin zany dia ny squad misy U17 dia senior dia vétéran. Izay aty amin'ny faritra Atsimondrano aty zany makasitraka manokana ny fanampian'ny sénateur Bertin zany amin'ny fanetsiketsehana ny tanora rehetra aty zany mba ialana amin'ny fidonadona-pona amin'ny reny. Surtout zany rehefa fotoana tsy fiasana ohatran'izao dia misy le mijorojoro eny amoron-dalana ohatran'ny hoe tsisy atao dia mba sotomina zany le tanora rehetrarehetra sy ny squad isan-karaza zany. Ao zany mba hoe misy mijery baolina, misy manao baolina. Commune telo hatreto no efa navita ny lalao famaranana team Bertin eo amin'ny sokajy baolina kitra nandritra ity taom-pilalaovana 2024 ity. Mbola iresaka baolina kitra ihany isika rehefa aveo araka ny nambarako teo fa aleo aloha isika hivadika taranja hafa ho an'ny taranja handball dia 3 taona lasa izay tany amin'ny taona 7 tany no farany nandrombahany ekipa ny Kosfa ny anaram-boninahitra tompon-dakany Madagasikara ho an'ny taranja handball mbola Kosfap ny anarany tamin'izany fotoana izany aty amin'ny taona 2024 aty indray zay vao miverina nandrombaka ny anaram-boninahitra tompon-dakany Madagasikara ho an'ny taranja handball ny ekipa ny Kosfa sokajy lehilahy rehefa avy nandavo ny AS Michel tamin'ny famaranana tamin'ny satero de tery 27 tany Mahajanga tamin'ny fahaefatra ny volana novambra lasa teo noraisin'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny mahery fony miaramila nahazo zany anaram-boninahitra tompon-dakany Madagasikara izany satria mbola hiatrika ihany koa ny fiadina ny amboarany ekipa tompon-daka ho an'ny taranja handball etan'ivo ranomasimbe indiana ny Kosfa sy ny THBC na ny Tananarivo handball club ontsokajy vehivavy izay nandresy tamin'ny famaranana tany Mahajanga ekipa efatra moa no fantatra fa isotena ny Madagasikara ao anatin'izany fa leo iverenantsika ny fandraisan'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny ekipa ny Kosfa. 30 taona ty aoriny tavaverina indray ampelantanany ekipan'ny miaramila na ny Kosfa ny anaram-boninahitra tompon-daka Madagasikara eo amin'ny taranja handball ho an'ny squad senior lehilahy. Nisy tokoa ny ezaka lehibe nataonareo mpilalao sy nareo mpitantana nahafahana anazy izao vokatra tsara izao ho ny ministry ny fiarovam-pirenena raha nandray ireto mahery fony tafika malagasy ireto tetsy amin'ny bureau fiasany tetsy ampahibe. Ary mampirisika anareo hatrany satria maha tompon-daka anareo tsy azo mandry zany satria raha mandrimandry ianareo fa tompon-daka ny olona ifanandrina aminareo zay anatin'ny club zay tsy neto an-tanindrazana ihany fa ny avy any ivelany ihany dia efa nanomana mety ny tsy kilokory ary ny fahalemenareo
indrindraindrindra fa mitanjaka ao anatin'izany mpiloban'ny Kosfa izany. Izay no amposiana anareo sady anomatena ao anatin'ny fanazarantena raha ilaina na dia ho indroa isan'andro aza dia amposiana amin'izany nareo fa ny any amin'ny toeran-kafa dia tsy ho ambakan'izany. Nanome toky ihany koa ireo mpilalao fa hanome ny faraheriny amin'ny fiatrehana fidina tompon-daka an-dranomasimbe indianina ho an'ny faritra fahafito na ny zone 7. Manana sesila izy tena mila faramafisana be satria ifa io misy no tanjaka tofony tsatsaranay tamin'ity taona ity. Madagasikara moa efa fantatry fa efa nomaninay ary nisy lesika tamin'ny taona ilasa zany no narenay tamin'ity. Fa ny sisisy hoe misy no tena ezaka amin'ny tsatsaranay fa misy stratégie mentina ihany manko fa matsika mahita anazy. Kiva dia misaotra ny ministra Raipiahy nanome fanampiana sy ny tsotsanonay hanatotosa hampitany antsika sy andava ny mission izay ataonay atsika ny sisisonay. Vonina tokoa izay hanome ny ezaka avy aty aminay ary ezaka hankan'io sisisonay. Tsy ivona fa ny ekipan'ny Saint Michel Laparbe no laviny Kosfa teo amin'ny lalao famaranana ny fidina tompon-daka Madagasikara izay notanterahina tany amin'ny kianja mitafy ny Mahajanga. Efatra hoy izato eo no isoltenan'ny Madagasikara ao anatin'ity CCCOI ity ankoatran'ny Kosfa izay noraisiny ray aman-dreniny teo dia hiatrika n'izany fifananana zany koa ny AS Saint Michel izay resy tamin'ny famaranana ho an'ny sokajy lehilahy. Ny sokajy vehivavy kosa dia ny THBC avy eto Analamanga izay nandavo ny AS Tsiky sy ny ekipan'ny AS Tsiky avy any Boeny. Ireo ekipa efatra ireo zany no isoltenan'ny Madagasikara ao anatin'izay fedina ny amboaran'ny ekipa tompon-daka ny taranjany balle eto anivon'ny ranomasimbe indianina rano vaovao lehibe ho an'izay taranjany balle izay ihany koa moa dia efa fantatsika fa i Madagasikara amin'izao fotoana izao no lany hitantana ny faritra fahafito ho an'ny taranja handball amin'ny alalan'ny filohan'ny fédération malagasy ny taranja handball izay vao napetraka vetivety tany ivelany amin'izay fitantanana ny faritra fahafitona ny zone 7 ho an'ny taranja handball izay. Fa ny taranja basketball kosa dia miatrika fifanana raisam-pirenena ny Impitoal amin'ny antsika amin'ny teny izao any Maputo any Mozambique tafiditra ao anatin'ny fedina ny tompon-daka ny Afrika ho an'ny ekipa tompon-daka izy io raha ny vokatra tao anatin'ny androlo dia mbola tsy dia metimety amintsika malagasy any satria faraisena roa no azo ny ekipa ny Impitoal nandritra izany fa ny arahantsika kosa izao dia ny alohan'ny angiana no raisin'ny ministry ny angovo ireto ekipa ny Impitoal ireto nomeny tsodrano satria izy no isan'ny pia an'izany club izany. Ndeo arahantsika ihany koa ny andinindiny momba izay miaraka amin'ny contre varson. Valo taona ty aorina andeha hiatrika sy adiny anaram-boninahitra eo amin'ny fedina tompon-daka ny Afrika andiany fa 420 izay tanterahina atsy Maputo Mozambique ny ekipa ny Impitoal avy eto Analamanga izay isoltena ny faritra fahafito na ny zone 7 aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina ho an'ny sokajy senior vehivavy. Ny taona 14 tokoa mantsy no niatrika faran'ny fedina tompon-daka ny Afrika ny Impitoal izay sady fanjaisana anjara voalohany ho azy ireo ihany koa io tany Tunisia. 720 ireo délégation iazo any Maputo ka 220 amin'ireo dia mpilalao avokoa. Tanjona ho an'ny Impitoal amin'ity fifananana goavana ty Afrika ity ny akarana amin'ny dingana famaranana ho ny mpitantana. Zava-dehibe mihitsy satria Impitoal aloha zany ny ekipa zaza fafitokana mba hoe nanjay anjara tamin'izany championnat d'Afrique des clubs zany fa nandroany amin'izao zany avy tamin'ny valo taona lasa tamin'ny taona 13 nandeha anjara voalohany Impitoal dia zao ndretsika zany fa afaka nandeha valo taona ty aoriana dia ireo ankizy ireo mbola tsisy nanao an'izany mihitsy fa kosa ny ataoko hoe tombontsika efatra amin'izy ireo fa nanao afro basket tamin'ny moins de 16 ans sy moins de 18 ans zany manana expérience africaine kely antsika amin'ity zany ny tena tanjona aloha ny ahitan'le ankizan'izay lalao zay ary ny idirantsika amin'ny lalao amin'ny ampahevadanana zany hoe mba mivoaka polina aloha zany zay ny tena tanjona avy eo ary efa eo tsika mahita anazy ary tsika mahatsaparanatsa suivant ny classement antsika eo fa ny tena zava-dehibe dia zay hoe mahita ny expérience reto ankizy tanora reto mba ahafahantsika hiverina any manaraka mba manana ambition ambonimbony kokoa. Tsy ivona fa efa intelo vosotro tompon-daka Madagasikara ny Impitoal dia ny taona 2022
3 ary tamin'ity taona 2 ity efa injona azo ny amboarany ranomasimbe indiana ihany koa izy ireo dia ny taona 14 sy tamin'ny taona 5 ny alohany ny alana izy ireo teto an-tanindrazana dia noraisiny ministry ny angovo Andriamatoa Rasolo Erson Lanto izay sady ray mpiany club teto ny birao fiasan'ny ekipa Ray Manontolo nanolotra fanampiana sy vatsin-dalana ary nankahery mpilalao ny tenany izay nampatsiahy fa zava-dehibe tokoa izany miaro ny vonam-pirenena any an-tanin'olona izany. Ekipa 12 moa no iadany amboara ka izara vondrona 2 izy ireo izay ahitana ekipa Enavy ireo 4 voalohany isaky ny vondrona kosa avy eo no miatrika ny dingany ampaifadalana. Araka ny nambarako teo dia faharesena 2 no azon'ny Impitola tao anatin'ny lalao 2 izay efa vita fa raha mbola mahita fandresena 2 amin'ireo lalao ambiny hafa dia mbola heverina ny ahafahany hiakatra amin'ny dingana manaraka satria raha ny vokatra tamin'ny andro voalohany resiny First Bank avy any Nigeria ny Impitola tamin'ny isa mampiasatra 770 andro faharoa ny CNSS avy any amin'ny Republika Demokratika ny Congo nandavony Impitola tamin'ny isa 170 no iraika amby 10 ny miandro kosa ny Impitola amin'ny lalao manaraka ny KPA avy any Kenya sy ny Lakers avy any Zimbabwe izay heverina fa tokony ho zakan'ny solotena malagasy tsara ao anatin'izany fifananana izany mba ahafahantsika miditra ao anatin'ny efatra voalohany amin'ny vondrona misy any Madagasikara anaovana ny dingan'ny ampaefadalana ho an'izany fedina ny tompondaka ny Afrika ho an'ny ekipa tompondaka sokajy vehivavy any Maputo Mozambika izany fa iverina kely eto Madagasikara isika nanomboka ihany koa ny faran'ny herinandro teo ny universiade andiany faefatra na ny fanatanjahantena eny anivon'ny Anjery Manontolo Ambositra no mampiatrano izany akoatran'ireo université eny eto Madagasikara dia mandray anjara ao anatin'ity universiade ity ihany koa ireo institut lehibe ho an'ny fampianarana ambony eto Madagasikara manatsitoana Rakotarivony izay any an-toerana no mitondra ny zava-misy rehetra ao anatin'izany universiade izany dia ho rahantsika ny fampitinana. Ambositra no renivohimparitra voalohany andraisana ny universiady ny Institut Supérieur de Technologie eto no IST voalohany handray ty hetsika ara-panatanjahantena sy kolotsaina eny anivon'ny fampianarana ambony andiany faefatra ity. Vonina hatrany 520 ny fanomanana miavaka amin'ny fanomezana lanja ny fiarahamembonantoka ny fikarakarana rehetra natao. Hatrany am-piandohana ny sekoly IST an'Ambositra zany dia miaina foana ao amin'ny fiombonanantoka ary miara-miasa amin'ireo izay atao hoe na ireo amin'ny fanjakana na ireo amin'ny tsy miankina mba azahoany manao ny fampianarana ambony ny fikarohana ara-tsiansa ary indrindra izao fivelarana ara-panatanjahantena sy ara-kolotsaina izao. Ary amin'izao faraparany izao moa misy ihany ireo pitsipitsiny majinika ny fanomanana farany zany dia amin'ireo 3 andro izay ho avy eo no fametrahana araky ny fomba hanaraka ny atao hoe masotsivana na hanaraka koa ireo zavatra ilaina mba ahafahana mandray an'izany universiade zany. Eninjato ny universitaire sy ny avy amin'ny IST avy amin'ny faritra samihafa manerana ny nosy no ho avy eto. Taranjam-panatanjahantena, ny ombonana, ny baolina kitra, lasovavy, ny basket, ny volley, ny handball, taranja manokana ny azakazaka, ny vikindava, ny tsipy kanety be, long tennis, tennis de table, hayady, lafy ny kolotsaina kosa, ny échec, ny fanolona, ny katro, izay isan'ny zava-baovao. Tena mampiavaka ny andiany faefatra tia dia ny fisian'ny antsoina hoe sport de démonstration izay hoe ny safoka ny safidiana tamin'ity indray mitoraka ty ao amin'ny taranja sport zany ary amin'ny taranja kolotsaina kosa dia ny resaka hoe sokely. Maninona moa ny safoka dia satria ny safoka no anisan'ny mampiavaka ny faritra Amoronmany mba tsy teneny hoe Ambositra mihitsy zany ary ny sokely ihany koa dia mampiavaka ny faritry Betsileo amin'ny ankapobeny.
ambosa mbola amin'ny farany herinandro any mihitsy zay vao tapitra ity universiade andehany faefatra ity sanampiasaka azy nampiavaka azy araky nentina manatsitra ny rakotarivontseo dia fisian'ny savika tsy ny mpianatra akory no manao azy io fa reo